Tonga eo amin'ny fotoanan'ny rakitra ary tsika zao na fanatitra, zay filazanao azy. Mangataka mba hidiana kely le varavarana fa fotoanan'ny fahagagana zao, aza misy mivoaboaka. Androany raha mino ianao, vary akotry afaka hivadika vary telo tonnes. Finoana fotsiny ny ilaina androany. Hitan'Andriamanitra io dimy alina anatin'ny paosinao io, iray hetsy, io telo hetsy anatin'ny paosinao io. Mety volan'ny hofantrano ny any aminao androany. Mety volan'ny facture ny jirama ny any aminao androany. Ary tsy haetry ny hofantranonao androany fa ho hitanao fa homeny tompon-tranonao io trano io. Mety manontany tena ianao hoe pasitera, pasitera zanak'i serany ô, ahoana ny hapossible an'izany? Tsy mila fanazavana hozy ny Ranlima a! Enao efa mahay! Tsapao kely ny finoanao androany. Enao rahalahy manao akanjo mangamanga io, hitan'Andriamanitra fa nitondra quatre-quatre enao niditra tato, saingy enao mbola be olana. Omeo an'i pasiteranao io quatre-quatre io androany fa ho hitanao ho debloquer daholo ny fitahiana retraretra. Nareo anie misy kahihatra e! Misy aminareo mankany Paris, mankany Etats-Unis nefa ny pasiteranareo mbola tsy niala fokontany akory. Milamina ve ny sainao amin'izany? Rehefa tonga ny andro fitsarana, ahoana hozy Andriamanitra? Ny pasiteranao mbola tsy tany Paris akory. Milamina ve ny sainao amin'izany? Alohany ianao hanangana trano, hanangano trano aloha ny pasiteranao ahitanao azy. Ahitanao azy hoe ohatry ny ahoana ny foboboka ny fitahiana zany. Misy aminareo anie manana moto, pasiteranareo na bisikileta tsy ananany. Mila ovaina zany toe-tsaina zany, asan'ny devoly zany rahalahy, asan'ny devoly zany. Mila anao za androany hitsapa ny finoanao, hitsapa ny finoanao. Iray tapitrisa ve ny sisa vola any am-pelatananao dia ho faty ianao? Tsy ho maty zany ianao raha mampiasa ny finoana androany, tsy maty zany. Andriamanitra tsy adala ka hamono ny mpanompony zany. Fotoana ny fitahiana zao, zay manana dimy hetsy atero zao de zao, zay manana dimy hetsy manisa telo a, isa, roa, telo, eny ary, misaotra anao rahalahy Tojo, mankasitraka anao, iza no manana iray tapitrisa any? Iray tapitrisa, iray tapitrisa.